don't need permission, made my decision. Misy autorisation ny vidy volamena manolotra anao ny logité. Tana karazan-tsakafo spaghetti Francia mampirehantsika tsabe spaghetti Francia spaghetti Francia safidiko safidintsika Mogul, c'est trop bon avec le JT. Bricodis, la référence. Manouchanoni, le JT. T-Pays Ratplaise. Préservatif lubrifié en latex pour hommes. Plaise, Manulchanao, le JT. Tiara, ni une voix Manouchanoni, le JT. La saveur ultime des fruits. Dynamique, ne t'arrête jamais. Dynamique, de l'énergie à boire, vous présente le JT. Couche slippers, couchette kisak. Manouchanoni, le JT. Izerni le JT miaraka amin'ny ice pop drinks. Bijouterie vite volamena tongava malaky ao galerie sy tsara lalàna ao amin'ny premier étage Manoltra ho anao ny le JT. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Faly miarabantsika rehetra mpanaraka ny logité amin'izao alarobia fa 7 ny volana aprily izao ireto ny lohateny miandrantsika atao anatin'ny tapany voalohany. Velotanana amin'ny karama sy tombontsoa ambany omena azy ho valikasasarany ireo mpiasam-panjakana mivondrona ao anatin'ny confédération-ny syndicat-n'ireo mpiasam-panjakana. Totosa ihany ny fametrahana ny vato fehizorony toby fiantsonan'ny taxi brosy vaovao etsy Andotapenaka. Sesilany ny fahafatesan'ny mpifaninana ho andian'ny fahatelo amin'ny fitopolo eo anivon'ny sekolin'ny gendarmerie pirenena ao Ambositra. Any ivelany misisika hijanona amin'ny fitondrana ary anoho ny fitantanana ny Bolivie Evo Morales. Ankafaliana indray tompoko lasy tompoko vavy no hitsidihana ny tokantranonao amin'izao alina izao ary nasananao ampanajana anaraka ny logité hatramin'ny farany. Ho an'ny androany ao anatin'ny tapany faharoa dia ny oyanao sy ny hafakely no tena ibahana. Ny tapany voalohany kosa hitondranay Sirina Andriamalala ny vaovao. Mahakasika ny fitaterana sy ireo fiantsonan'ny fiara-pitatitra. Taorin'ny fanambarana nataon'ireo mpitatitra sasany tetsy Ambodivona Omaly izay mandany findra etsy amin'ny toby fiantsonan'ny taxi brosy vaovao etsy Andotapenaka namaly izany androany ny filoha lefitry ny Confédération nationale ny fitaterana ary no amafisiny fa tsy maintsy mifindra etsy Andotapenaka avokoa ny mpitatitra rehetra raha ny vaovao nangon'ny Sonia Andrenirina sy Yanja Rakotonoraina. No amafisiny ny filoha lefitry ny Confédération nationale ny fitaterana na ny CNT androany fa tsy maintsy mifindra etsy Andotapenaka avokoa ny mpitatitra rehetra na ho an'ireo izay etsy amin'ny fahasankarana na ny etsy Ambodivona. Mety misy ny tsy fitovonin-kevitra eo amin'ny samy mpitatitra saingy ny tombontsoany daholobe no katsaina ho ihany izy. Efa ho 17 taona mantsy izao no niaritra ny loto sy ny fotaka ireo mpitatitra sy mpandeha no ireo tompy fiantsonana taxi brosy tsy zarizary hatramin'izay. Maha filoha lefitry ny CNT tena koa za aloha manambara ito ampabe maso iny filazana zay nataony namana sasany maly tsy hoe akory tsy hifindra eto zareo fa makatoky zareo hoe ho vita sa tsy ho vita zay ihany ny azy fa rehefa vita tia ary mbola averiko indray ny teny nataoko tary hoe fa izy moa tsy ho tia hipetraka amin'ny zavatra tsara zany hoe 5 étoiles zany ho avy zay efa aza matahotra nareo fa tsy maintsy mifindra tia ny mpitatra rehetrarehetra ka izy moa mbola averiko ihany izy io zao misy ny obolana malagasy miteny hoe ny omby indray vala tsy indray foa ka ho za hoe mbola tavela zareo
fa efa nifoatsika dia tsy efa teatra amin'ny torimaso tsy miverin-dalana intsony fa ho hitanareo hoe afaka 6 vola ho izy ministra teo dia vity tia miara-mahita antsika fa tsy maintsy mifindra ty zay. Manoloana ny fanambarana nataon'ireo mpitatitra sasany omaly tetsy Ambodivona momba ny fampiatoana ny CNT tamin'ny taona 2024 dia nambaran'ity filoha-hevitry ny Confédération nationale ny fitaterana ity fa mbola amperinasa tokoa ny CNT amin'izao fotoana izao. Ary dia mahakasika ny asa fanamboarana n'izay toby fiantsonana izay indrindra. Totosa ihany ny fametrahana ny vato fehizorony toby fiantsonan'ny taxi Brosy vaovao etsy Andotapenaka natao azy ireo tsy fitovian-kevitra sy ny ady tany samihafa. Androany no nanantanterahana izany araka ny fanazavan'ny teknisianina dia ny tapaky ny volana novambra izao no vinavinaina avy tany asa. Teny an-toerana ihany koa nanatrika izany Sonia Andrenirina sy Ianja Rakotonorainy Atrany. Efa nisy ny fifampiresahana teo amin'ny fiadidiana ny tanàna Antananarivo. Hoy ny ministra misana ny tetikasa ny filoham-pirenena ny fanajariana ny tany ary ny fampitaovana ka nafahana ny roso tamin'ny fametrahana ny vato fehizoro ny toby fiantsonana ny taxi Brosy vaovao ety Andotapenaka androany maraina. Zavatra ho an'ny vahoaka tsy Antananarivo irery ihany fa ho an'ny vahoaka malagasy araka ny teniko teo hoe leotsika kosa okizay kosa dia andeha ho any amin'iny RNA itsika hoe andeha aiza ny fanakalozan'ny vahoaka eto amin'ity toerana amin'ireo toerana garoty rehetra amin'itony dia feno fotaka dia matahotra ny voalatra dia ho any Toamasina dia ary Ambodivona dia matahotra ihany koa satria anaty fotaka anaty rano dia nanao an'izao tsika. Bien sûr misy fanarahana miaraka amin'ny rehetrarehetra satria ho an'ny vahoaka ny tanjon'ny filoham-pirenena. Maritra 9 volana ny faharetan'ny asa izay efa nanomboka ny volana Martsa teo. Vola mitentina 4 miliara ariary no entina namboarana ity toby fiantsonana ny taxi Brosy ity. Ireo zora-pitaterana rehetra miazo ny lalam-pirenena voalohany sy faefatra ary fahenina moa no raisiny eto. Vokatry ny fiara-miasa teo amin'ny fanjakana sy ny sehatra tsy miankina no nahafahana ny roso tamin'ny fananganana izao fototra-afitrasa fototra sy maharitra izao. Araka ny fanazavany Tale Jeneraly misahana ny fototra-afitrasa sy ny tetikasa ny filoham-pirenena dia manodidina ny 20 teo ireo fiara afaka miantsona eto amin'ny kara vaovao ity. Fototra-afitrasa hita eto zany dia misy ilay gare routière zay misy ny ireo coopérative mandeha any amin'ny RN4 RN6 zany eo amin'ny 10 eo izy approximativement. Dia misy koa ny station d'essence araka ny renareo teo tamin'ny kabary teo. Misy koa ny fiantsonan'ny taxi bus zany zay zany dia misy ny parking, misy ny parking visiteur, misy ny parking ny tena hoe en coopérative no départ sy miala dia misy le olona le hoe mandalo fotsiny maka le olona. Any amin'ny tapaky ny volana novambra rano no vinavinaina avy tany ity toby fiantsonana ny taxi Brosy vaovao eto Andotapenaka. Raha ny mahakasika ilay toby fiantsonana iray hafa etsy bypass dia nambarany tompona andraikitra fa sakana mampitarazoka ny asa ny fisian'ilay vatobe eny an-toerana. Fanomboana ihany ireto toby fiantsonana roa izay ho atsangana eto Andrenivohitra ireto, hoy ny ministra Narson Rafidimanana. Tanjona hoy izy ny ananganana fototra-afitrasa toy izao manerana ireo renivohim-paritany eto Madagasikara. Izay ny mahakasika ny fa velotaraina mahakasika ny karama sy ny tombontsoa omena azy ireo kosa ny mpiasam-panjakana mivondrona ao anatin'ny sezamina. Miandrandra fifampiresahana sy fifampidinina filoham-pirenena izy ireo ary mitaky ny fanoloanan'ireo mpitondra tsy mahomby raha araka ny fanambarana nataon'izy ireo taorian'ny fivorimbe natao io atoandro io isany nanatrika izany ihany koa Andry Lalaina Andriamasy sy Misa Razafinjatovo. Latsaka ambany sy tsy ahafahana mivelona intsony ny karama sy ireo tombontsoa azon'ireo mpiasam-panjakana malagasy ka mahavelo taraina azy ireo izany. Nivoaka tamin'ny fahanginana izy ireo amin'izao fotoana. Taorian'ny fehizahany tsy hiteny sy tsy taraina nandritra ny fampiantranoantsika ireny fivorimbe resam-pirenena ireny raha araka ny fangatahany filoham-pirenena satria efa tsy rariny loatra sy tsy sahaza azy ireo intsony ny valika sansarany raha nambara ny sekretera jeneral'ny Confédération syndican'ireo mpiasam-panjakana eto Madagasikara na ny CSAM izay natanteraka fivorimbe io atoandro io tena foibe ny teny 67 hectara. Aiza re tompoko ny olombelona zao dia 14 000 d'ariary ve no hofatranina. Aiza re tompoko
vo manomboka ny vola manaraka io dia efa tsy misy karamatsony ny mpiasa-panjakana fa miposa etsero fa zahay kosa zahay fonctionnaire efa marary zahay karaha manay tsy ampiakarinareo ny volan-jaza tsy miakatra ny prise en charge médical tsisy manjary ahoana ary ny ataonay amin'izany tsy ny olona tamin'ny fitanasana olana fotsiny ireto mpitarika na solotenanao syndicat misa 7 mahery mivondra ao anatin'ny CSAM ireto fa efa nikaroka vahaolana atolotra amin'ny fitondram-panjakana amin'ny fampidiniana izay andrandrain'izy ireo fatratra ny isiny tany amin'ny 2012 anie efa nisy résolution navoaka ny grand corps de l'état tany amin'ny 2013 efa nisy zany vahaolana zany efa eo ampelantanan'ny filoham-pirenena zany voainkaingana teo politique nationale ny fonction publique vao natao voainkaingana zany ny faharoa ny vahaolana dia tsotra andao ifampiresaka tsy misy tombotsoan'izaniza raha mikatso ty machine administrative ty ny faharoa vahaolana manaraka io tsy zavatra hoe androany fa ireo ministre reo dia mahalala an'io zavatra vahaolana io ohatra fotsiny mampiakatra volan-jaza zany ny zavatra tsy sarotra zany ny fonctionnaire anie tsy sarotiny rehefa miteninareo hoe zao aloha ny zaka na izany aza dia nanao antsoavo amin'ny filoham-pirenena era-janaro mampianina ireto syndicat ny mpiasa-panjakana ireto ny amin'ny tokona ny sorana ka hanovana ireo mpitondra tsy mahomby miandrandra ny ao amin'ny filoham-pirenena rahateo ny CSAM mahakasika ny raharaha Claudine raha zay mamonjy indray kosa na dia tsy mbola fantatra mazava azy amin'izao fotoana ny misy an Claudine Razaimamonjy taoriny ny tondranazy etsy abiteny tany Maurice dia mbola mitohatra ny fanadihadiana ataony Bianco sy ny fitsarana mahakasika ireo raharaha fanodikidinam-bola izay anenjehana azy mivoatra isan'andro noho izany ity raharaha ity raha araka izao fanadihadiana sy famakafakana nataony Andry Lalaina Andriamasy sy misy razavin-jatovo azy izao raha araka ny loharam-baovao azo antoka sady no mafisindreo gazety mpiseho isan'andro teto amintsika androany dia nidina tena amin'ny fananany Claudine Razaimamonjy teny Ivato omaly ny vady tany mba hanatanteraka didi-pitsarana amin'ny fisavana sy fanisana ary fanombatombanana totaly bidiny ireo fananany fidina teo amin'ny NC Hotel sy NC Palace izay toy ny fanenjehana an'ity mpanolotsaina manoka amin'ny filoham-pirenena ity mikasika ireo raha fanodikodinam-bola ka nampidirana azy amponja vonjomaiky tsy nisy afa-tsy ireo mpiasa ihany nefa no tratran'ireo vady tany tamin'izany ny tompony ramatoa Claudine Razaimamonjy dia tsy mbola voafaritra mazava ny toerana misy azy hatramin'izao taoriny tondrana azy anaraka fitsabotena tamin'ny Maurice maro no raha-mbaovao nilaza fa efa ny Torkia izy nefa misy koa ny manamarina fa mbola ao Maurice tsy mbola tafaverina tanindrazana ihany koa ny olona roa tamin'ireo telo ny ara-dia tamin'ny Claudine Razaimamonjy dia ny dokotera Tsimbazafy Andry Niriny sy ny mpiandry fonja Rakotomalala Soloniana Marie Elisara efa niverina kosa ny senatera Rina Andriamandavy izay isa nanaraka azy tany Maurice etsy ankilany dia fa nangata-panazavana tamin'ny mpitondra malagasy ny mpanohitra mauricianina Paul Béranger mikasika ny mbola anahafahany Claudine Razaimamonjy nivoaka ny Madagasikara nateo azy ny didy indroa mentona andrara azy tsy anao izany mazava ho azy fa mbola toy ny fanadihadiana an'ity mpandrarapana feo ity ny fahatongavan'ireo vady tany teny Ivato omaly raha nambara ny Italie Gérald Bianco mantsy dia mbola misy raharaha fanodikodinam-bola 4 aloha mbola nenjehany Claudine Razaimamonjy raharaha izay raha navoaka n'ireo gazety mpiseho isan'andro hatrany fa mety avosorengitra ministra sy mpitondra fanjakana-mbony maromaro raharaha izay mbola andrasany maro fatratra ny toyiny efa manaraka ity raharaha ity rahateo ny raisam-pirenena raha tsy laza avatsy Amerikanina sy Frantsay tamin'ny alalan'ny fanambarana nataon'ireo masovoiny monina sy miasa eto amintsika iatokely isika ao anatin'ireto dokam-barotra ireto dia mitohy hatrany ny vaovao orin'izay mitohatrany ireo vaovao maro samihafa atao anatin'ny tapan'ny voalohany Le JT isokatra afaka rovolana ny fitrandrana lavanila ary dia mahakasika an'izay indrindra ny vaovao resahantsika manaraka tsikaritra nefa talohan'izay fa efa maro ireo tsy manara-dalàna manapaka lavanila maitso amin'ny fototra izay miafara amin'ny eloka bevava olona miisa 3 no indray namony ainy tany Nosy-Varika ny farany herinandro teo andian-jiolahy nitondra zava-maranitra no namono ireo mpamboly mitatra ny vaovao mikasika izany Jerry Edouard sy Kasambola manana teo ampiambenana ny voly lavanila no nisy namono tamin'ny fomba feno bibina ny halin'ny sabotsy teo tao Safary Nosy-Varika ny fianakaviana iray miisa 3 izy ireo no niaram-boiny dia ny raim-pianakaviana ny zanany lahy sy ny vinanto vaviny raha toka naratra mafy ny faha-4 dia ny renim-pianakaviana lavanila 500 kilao no lasan'ireo olon-dratsy le mamany zany no tanany teo amikoany zany no voakapa
dia ny lohaliny avy koa nisy dianantsy io zany no afaka nandositra dia misy tranondrareo kaikin'le sa dia le zanak zareo vavy zany a sendra natory tao satria ny andro trano tao fa tsy natory tato amin'le sahana vanilina io zany no nahitan'le mamana ratra be dia napiditra azy tao trano dia niazakazaka nakany amin'ny sefoko tany zay mbola any amin'ny 3 kilometra mialan'le sa sefoko tany zany nahinao an'iny dia zay vao nandeha nijery teny atoerana amin'ny andro amin'ny alina be iny a dia rehefa tonga teny atoerana izy nahita n'le razana sy ny anina sy le maratra vao zay izy vao niantso gendarme indray zay mbola lavidavitra ao nandray an-tanana fanadiadiana ny tompoparitra ny zandarmaria pirenena avy ao nosivariky hatreto tsy mbola misy ny olona voasambotra tamin'ity tranga ity efa namitarain'ireo mpandraraha eo amin'ny sehatra lavanilina tokoa fa misy tambanjotra mifehy ny fitrandrahana ity vokatra ity tsaby zao fa tamin'ny taona 1994 dia ny valo polisy anjaton'ny lavanilina novokarina dia tsy masaka ampotiny avokoa mirongatra ny halatra lavanilina vao tamin'ny herinandro teo izao dia fiara mpitondra marary tany Sambava no tratra nitondra lavanilina halatra fa ao anatin'izay tontolony gendarmerie izay hatrany sesilany ny fahafatesan'ny mpifanina ho andiany fahatelo amin'ny fitopolo eo anivon'ny sekolin'ny gendarmerie pirenena any Ambositra raha vao notanteriny gazety Andro Vitsy izay ny fitovolahy roa izay namony ainy taorian'ny azakazaka zato metatra fantatra koa fa nisy iray fanitelony indray no indaosin'ny fahafatesany Jerry Edouard sika sambola manana trany tovolahy 420 taona indray no namony ainy ary raha araka ny fampitam-baovao avy tamin'ny gendarmerie dia ny fisotroana rano mampatanjaka no niteraka ny tsy fahasalamany taorian'ny fitsapana ara-batana hazakazaka zato sy 10 metatra no ifaninanana amin'izany nanomboka ny 14 aprily teo izy no nahitra hôpitaly ary ny aratsy ny toe-pahasalamany izay nitarika ny fahafatesany satria nisesy loatra ny fahafatesana tao anatin'izay andro vitsivitsy nanaovana fifaninanan'izay nilaza ny gendarmerie fanokatra fanadiadiana momba ny raharaha ny fanontaniana mipetraka ihany koa dia ny hoe mafy loatra ve ny fitsapana ara-batana rehefa manao 100 metre izy dia mbola manana temps de repos ela be aloha zay vao miverina manao 1000 metre miaraka amina mbola hoe échauffement sy ny karazana fa le ankizy zany a ny fahafantarana azy dia tena teo afaka be loatra angamba dia lasa manao izay tsy zakany ainy lasa miteraka fahafatesana l izy fa mitovy tanteraka mihitsy ny 100 metre samy amin'ny piste dia 400 metre ny tour ray dia manao 2 tours et demi tsisy fa tenue de sport nanaovany sortas t-shirt dia tennis io maraina io no nivaly izany fanadinana izany marina fa 777 izy ireo no tany ampiandohana saingy 200 ihany no voaray 7 ny vehivavy dia lehilahy zany ny ambiny dia efa manomboka zany ny formation tsika amin'ny teny zao ary efa miomana amin'ny fodiana zany le ankizy zay ambiny le 770 zay tsy afaka tsy voaray tamin'le izy tsy nandrenesana fitarainana ity fifaninanana handraisana mpianatra ho zandary ity ezaka lehibe no nataon'ny teo anivon'ny fibaikona mba hametrahana fifaninanana madio sy mangarahara tratra ny tanjona ho azy ireo ary milaza ho afa-po ireo zandary manoloana izany eo amin'ny vaovao avy any ivelany indray kosa misisika hijanona amin'ny fitondrana ary anoho ny fitantanan'ny Bolivie Evo Morales efitra izay tsy pany ny vahoaka ny toerana efatry ny ela raha ity fanampanazavana raha itsika manaraka ity. Le président bolivien veut briguer un 4e mandat malgré le refus populaire. Mbola te hijanona hitantanan'ny Bolivie amin'ny fepotona manaraka indray ny filoham-pirenena any toerana na efa nilavan'ny vahoaka aza. Ny taondasa teo nanome sosokevitra amin'ny andovanan'ny lalam-pandrenana tamin'ny alalan'ny fitsapakevim-bahoaky Evo Morales, efitra izay nataony mba ahafahany mirotsaka indray amin'ny taona 2012. Tamin'izany nifidy ho amin'ny tsihy ireo vahoaka tany toerana ary ankehitriny manome tsiny ny antoko-panohitra izy ho tompon'antoka tamin'ny tsy fandaniana ny heviny. Miadevitra amin'ny olona fa tsy manana eritreritra ny adevitra amin'ny mpanohitra ny antoko ankavanana. Inona no adevitra atao eo raha toa tsy misy akory aza amin'ny programa anazy sa adevitra amin'ny resaka lainga? Ferany Bolivie ho roa ihany ny fahafahana mitondra ataon'ny olona ray any toerany. I Evo Morales anefa dia nahazo ny fanotelony izay sokajiana fanomezan-dalana manokana avy tamin'ny fitsarana momba ny lalam-pandrenana any toerana. Tsy mbola mieritreritra ny hijanona hatreo anefa ity filoha boliviana ity. Any amin'iny continent américain iny hatrany ao États-Unis
olona telo no maty vokatry ny tifitra nataona lehilahy iray tao Fresno, Californie. Rehefa vita kosa ny asa ratsiny dia nitony tena ilay lehilahy navandoza ny andindiny izay avy hatrany ary. Izy no Koriali Mohamad, 73 taona, nanatanteraka ny tifitra alina. Fantatra amin'ny anarana hoe Black Jesus izy. Tsy nisalasala izy nanao ny tifitra tao Fresno, tao Californie. Telo ny olona matiny tamin'izany ary ny iray naratra. Teoriany navitan'ny asa ratsiny, nitony tenatena amin'ny mpitandro ny filaminana izy ary nikika ny anarana hoe Allah Akbar. Araka ny fanazavana nomen'ny mpitandro ny filaminana, efa nilaza tamin'ny tambazotra sosialy Facebook ampiasain'ny Black Jesus fa mankahala ny mainty hoditra sy ny fitondrana ao Californie amin'izao fotoana izao. Tsy manantsiny ireo olona maty ireo, tsy nanao ninonina izy ireo. Tsy rary ny famonoana olona tsy manantsiny toy izao. Olona efa nikarohan'ny mpitandro ny filaminany Koriali Mohamad talohan'izao asa ratsiny izao, efa noahiahinana mo mpitandro ny filaminana izy ny herinandro lasa teo teny andrefa ny Etazonia. Raha ny fanampim-baovao nomen'ny mpanao famitorana dia resaka fanavakavahambolon-koditra ny nataony fa tsy misy idiriny amin'ny resaka fampiororona. Iverina kely eto an-toerana amin'ny vaovao ny fanatanjahantena ny atrika lalao fitsapana io atoandro io ny Barea Madagasikara. Lalao fitsapana izay ahafahan'ny mpanazatra misafidy ireo mpilalao 20 mirahalahy ho vatana farany amin'ny fifandonana amin'ny Malawi ny sabotsy tolakandro ho avy izao eny amin'ny kianjabeny Mahamasina. Tafaresaka tamin'ny andro lalaina Andriamasy sy Misa Razafinjatovo androany ny mpanazatra nasionaly Ro Auguste. Mbola mpilalao 20 mirahalahy no nandrafitra ny Barea Madagasikara ka niatrika ny lalao fitsapana teny amin'ny kianjabe Masina io atoandro io. Lalao izay nifanandrina ny Tamama FC. Nozarainy no 30 minitra ny 3 minitra ny lalao izay nafahandro mpanazatra roa lahy no tarian'ny Auguste Ro nijery akaiky izao mpilalao 20 lahy avy eto an-toerana ifandona amin'ny Malawi eny amin'ny kianjabe Masina sabotsy tolakandro avy izao ao anatin'ny fanitsanana iatrehana Shanna Total Kenya 2018. Efa hita sotra sady ireo mpilalao vonona sy voatana farany raha ny fanazavany mpanazatra amin'ny Barea Madagasikara. Misy efa fantatra hoe tsy ao anatiny fa sasany mbola nitestena nijerena tsara anao. Ohatra zao izy any ampovoany raha nareo ny antaniko dia mety nareo hoe mety tsy tany anao izy zao mety roapolo ka aloha ohatra nitakitanareo ihany le izy nitsa indroa teo zao efa présumaitio ny tsy mety mantsy raha tenenina masony joueur hoe mbola misy hatramin'ny sabotsy zay nefa mbola en entraînement rapide zay ny rectifie azy rehetrarehetra. Mola noho fanazarantena ny hatrany ireto mpilalao nasionaly ireto melony tena moana ny anaran'izy 20 mirahalahy hiatrika ity fifandonana amin'ny Malawi ny sabotsy tolakandro avy izao eny amin'ny kianja Mahamasina ity. Anomboka amin'ny roa sasany tolakandro lalao izay antsoiny mahery fontsiky fanohanana avy amin'ny mpijery maro be ho avy eny amin'ny kianjabe Mahamasina. Izay no azona tolotra tato anatin'ny tapany voalohany le JT ireto indray no miandry antsika ao anatin'ny tapany faharoa. Ny fifandraisan'ny atody sy ny fetin'ny Paska no entina ao anatin'ny Oianao. Any Frantsa kosa nampiasa ireny Snapchat ireny ireo kandida ho filoham-pirenena entina hambaboana ny tanora, izany no entina ao anatin'ny Insolite. Izay ary no miandry antsika ao anatin'ny tapany faharoa fa izao kosa isika dia isenty vetivety ato anatin'ny ireto dokam-barotra manaraka ireto. Ary dia mitoy ny le JT miditra ny tapany faharoa indray isika amin'izao alarobia izao. Toy ny isaky ny alarobia dia ny Oianao no tena ibana. Mialika rea manolotra ho anao. Ary dia mifandray amin'ny fetin'ny Paka teo ny Oianao antsika androany. Marina tokoa izay satria ny fanontaniana napetraka Sonia Andrenirina sy Zoro Andriatsalana tamin'ny olona tamin'ity indray mitoraka ity dia ny hoe fa maninona ny atody no nentina nanamariana ny fetin'ny Paska. Arahoary ny valiny izay. Tanao hoe anisany voaresaka matetika rehefa fetin'ny Paska tahaka izao ny hoe œuf de Pâques dia araka ny hevitra ina mety hoe antony hoe ny atody no entina namariana manokana izay fetin'ny Paska izay. Ohatra tsy voavaliko le velomana angambany.
ohatr'izay ny tena ohatrany misy fifandraisany am'izao fetiny pasika zao ohatrany hoe fahavelomana. Ny akeny mahatonga ny hoe atody no entina anamariana amin'ny fetin'ny pasika raha mifalalanao azy amin'ny ankapobeny fotsiny? Raha mifahalalako anazy amin'ny ankapobeny le hoe atody ve? Tsy haiko fa fahitako any ohatrany hoe tsy fombatsika gasy le izy fa fomba fanivelany. Eny endrareo le resaka bitrina anatody iny mitondrany an'le izy fa tsy haiko tsy dia atsika loatra hoe hoana inona ny atao nanaovany an'le izy dia nomen'le anarana fotsiny hoe FT-PAC. Ny hevitrao inona mahatonga ny hoe ny atody no anamariana amin'ny fetin'ny pasika? Satria izay indray aloha tsy fantatro loatra. Ozy izy maîtresse anay hoe misy lapin hony maka akoho dia ampitirahany le akoho dia décoreny hony dia izany no teneny. Dia izay nahatonga le hoe FT-PAC? Ie. Antony raha fahalalako azy mahatonga ny atody hoe fankalazana amin'ny PAC le renaissance dia izay no misy fandraisana amin'le hoe PAC le atody. Fahavelomana izay aloha dia izy. Araiky ny hevitrao inona kay mahatonga ny hoe atody no entina anamariana amin'ny fetin'ny PAC? Ny atody ny entina anamariana amin'ny fetin'ny PAC satria FT-PAC le izy dia izay mahatonga an'ilay hoe atody. Le atody mantsy mitondra an'ilay hoe F dia atody izany no amariana FT-PAC. Satria izay no efa nanamarika anazy hatr'izay. Ny fahalalako azy amin'ny ankapobeny izany hoe ny atody no anamariana azy amin'ny fetin'ny pasika dia satria io no fiandohana. Io zany ny fiandohana satria raha ohatra ny zavatra anankiray napetraka dia ny atody no voalohany. Fahalalànao azy inona kay no mety mahatonga ny hoe atody no entina anamariana ny fetin'ny PAC? Mahatonga hoe ny atody tamin'ny andro vazaka ambany dia atody no mora indrindra. Satria ny atody voajanahary. Izay no araka ny hevitrako aloha. Dia midika inona izany? Midika fanomezana avy amin'Andriamanitra ny atody. Ny atody zao ohatra ny hoe midika hoe ny endrika izao tontolo izao dia boribory. Izany hoe natao endrika toy ny atody, lanitra sy ny tany. Fa azahoako ale izy dia mety amin'ny finoana izany mety hoe ohatran'izay le namariana an'ilay fetin'ny PAC. Atody amiko aloha izay amiko manokana. Ny atody izany rehefa PAC ohatr'izao manko dia miakatra vidin'ny atody satria ny atody mariky ny avy amin'ny akolo dia faharoa manarakaraka izay sakafo madio izy. Izay tanteraka izany sakafo matsiro tsara satria azo anaovana zavatra betsaka ny atody, gâteau ndretrarehetra dia izay mahalafo vidy anazy. Satria betsaka ny mampiasa atody le atody zao anaovana mayonnaise, omelette, amboarana amin'izao maro sy ny sisa. Atody misy tena miasa satria anaovana gâteau rehetrarehetra zany. Dia izay mahatonga le hoe ny atody no entina anamariana ny PAC? Tena izay mihitsy le satria na tokony izy koa aloha tsy tokony hanararaotsy koa le mpividy le mpamary satria mba ilan'ny mponina andavanandro zany le izy ka rehefa tonga ny fety hitadiavany azy tsy tokony hararaotiny hoe asonitra le izy fa tokony atao prix normal ihany. Araiky ny nonarahantsika azy teo dia samy nanany valiteny avokoa ny ankabeazan'ireo olona rehetra izay sendratsika atao anatiny ny fantaniana iray iny. Dia tsara ny mba fantatra antsika fa tsy vao zao fa efa tamin'ny taloha elabe tao Andrian'i Jesosy Kristy no nandraisana ny atody ho anisany anamariana izay fetin'ny pasika izay. Mariky ny fahaterahana izany hoe ny fahavelomana indray sy ny fiainam-baovao ny atody. Tamin'ny andro taloha nandritra ny fotoanan'ny carême dia voarara izany hoe tsy azo atao ny ninana izay atody izay fa tamin'izany dia ireo atody rehetra dia notehirizina ka tamin'ny andron'ny pasika no amasina izy ireo ary nozaraina ho an'ny ankizy. Ny votra be moa izany taty aoriana izany hoe niova tsikelikely ny endrika izany ary dia samy
manana ny anganony mahakasika izay hoe atody izay any firenena tsirairay. Ho an'ny États-Unis sy Allemagne manokana izao dia ny lapin de Pâques no mitondra ireo atody ireo, ary ho an'ny Frantsa sy Belgique kosa dia ny cloche de Pâques no mitondra izay atody izay. Amin'izao fotoana izao moa dia efa saika fanao ny ankizy any an-dakilasy rahateo ny mandoko ireny atody ireny rehefa manakaiky tahaka izao ny fetin'ny Pasika. Dia izay zany raha fitinina ny tantara fohifohy na tonga ny hoe ny atody no nentina nanamariana ny fetin'ny Pasika. Izay indray zany no ianao antsika tamin'ity androany ity, manome fotoana antsika indray amin'ny herin'ny anio toy izao ao anatina loha hevitra hafa indray. Veloma tompoko. Mino isika fa dia feno izay fanazavana nentin'ny Sonia izay mahatonga ny hoe maninona ny atody no entina ampiasaina rehefa mandritra izay fetin'ny Pâques izay. Ivadika ao anatin'ny vaovao hafakely-ndratsika. Itodika any Frantsa isika satria amin'ny alahady ho avy izao no anatanterahana ny fiodinana voalohany amin'ny fifidianana ho filoham-pirenena. Ary dia ao anatin'izay indrindra ao anatin'ny dingana farany fampelezan-kevitra dia miezaka manatona an'ireo tanora ireo kandida roa manokana no hita fa nampiasa ilay tambajotra amin'ny finday antsoina hoe Snapchat izy io, dia fafana miresaka amin'ny sary sy amin'ny alalan'ny sary mihetsika amin'ireo olona miresaka aminao amin'ny alalan'ny finday. Anisan'ny mampiavaka ny Snapchat manokana nefa ny fampiasana ny antsoina hoe filtre na atao hoe karazana sivana kely manome endrika hafa n'ilay olona izay miresaka aminao. Tsy ny salasala ireto kandida ireto nampiasa n'izay filtre izay. Aty amin'ny taona 17 niova ny fomba fampelezan-kevitra ho an'ireo kandida ho filoham-pirenena frantsay izao. Eny amin'ny tambazotra tserasera izy ireo no miezaka mambabo ny fon'ny olona. Ho an'ny François Fillon, tsy ny salasala izy namaly ny fantanian'ireo tanora teo anivon'ny Snapchat. Bienvenue dans mon QG, je suis ravi de répondre à vos questions sur Snapchat. Bonjour, j'ai une question. Quand vous étiez no resahana teo avokoa ny mikasika ny tetikasa ny zavatra nylalovany ary ny vina pampandrosoany. Anisany nanamarika ireo resadresaka ny fanaovana tamin'ny tanora ny endrika tiany indrindra dia ny fanaovana ireny solomaso ireny. Est-ce que vous pouvez nous montrer votre filtre Snapchat préféré? Voilà mon filtre préféré. Ankoatra ny François Fillon, efa noroso tamin'ny fakana endrika alika ihany koa i Marine Le Pen, iray tamin'ireo fampisehoana ny tanora fa miara-dalana amin'izy ireo izy. Ary dia mety mbola isy ny kandida hafa hoentina amintsika ety andra misy izay hatramin'ny alahady izay fotoana ny fiodinana voalohany ao anatin'ny fifidianana filoham-pirenena frantsay. Iresaka ny mety ho toetriny andro Rampitso Arsika. Mitohy ny raona sy ny orana malefaka saika manerana ny Madagasikara na dia miakatra kely aza ny maripana araka nefa na inotsika azy ny tetỳ mpivoatany manokana izay andrahona ny faritra ny avaratra ny maraina na dia isy orana ihany aza ny tapany ariva anisan'ny tena isy orana aritraritra indray kosa nefa ny etỳ amin'ny faritra voatany tahaka ny Analamanga ilany atsinana Analamanga indrindra na maraina io na ariva dia samy isy orana avokoa raha ny vinavina. Ao anatin'ny mety isy orana ihany koa ny any amin'ny faritra Fianarantsoa sy Antsirabe iny Moronmany Otmatsiatra any amin'ny faritra atsimony Nosy ny ankoatr'izay dia isy ny zavona saika manerana ny nosy ny vaomaraina ary raona ihany koa ny tolakandro ny maripana dia somary miakatra kely araka ny hitantsika 3:30 indray ny mafana indrindra ho an'ny Toliara, 2:30 any Antsiranana, ny mangatsika indrindra dia Antsirabe saingy niakatra iray degré io maripana 14 degré io izay mangatsika indrindra zany ho an'ny Rampitso vao miposaka ny masoandro amin'ny enora miposaka masoandro amin'ny 5 ora sasany mahery 9 minitra kosa izy no ilentika ho an'ny Rampitso miakely ihany zany ny fotoana ahitantsika n'izay masoandro izay. Dia izay no azo ambara mahakasika ny toetry ny andro izay ihany koa no azo nentina tamintsika rehetra tato anatin'ny logité tamin'ity androany ity manantena antsika Rampitso amin'ny 7 ora sasany indray. Ametraka ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray tompoko.
ianao no misafidy salama daholo indray ary tsika rehetra miaraka amin'ny Paris Sport amin'ity alarobia ity toy ny mazatra aloha ary mbola zay koa malaza amin'izao dia ny Europa League ny andeha hoentina aminao. Paris Sport ianao no misafidy lalao voalohany ary dia ny Besiktas indray eto no mandray anjareo Olympique Lyonnais raha tany amin'ny match aller aloha dia naresy ny Olympique Lyonnais tamin'ny isa 2-0 izany hoe azonao tsara natafiditra baolina ihany ary zareo Besiktas eto amin'ny Paris Sport moa tsy le hoe tafiakatra no afaka lalaovinao fa zay hoe maresy fotsiny fa any amin'le resaka hoe tafiakatra iny dia ambiance antsika manokana raha mikoto amin'ny Besiktas aloha dia 2,80 raha toka 2,40 ny anjareo Lyonnais za maka Lyon eto enao manahoana. Paris Sport ianao no misafidy match faharoa baolina niady be mihitsy izy tamin'ny match aller zany hoe ry Celta Vigo andeha mangendry zareo Genk indray eto raha mikoty aloha eto 2,80 ny Genk raha toka 2,40 ihany koa ny Celta Vigo. Paris Sport ianao no misafidy match fahatelo dia ity maillot anaovako ity zany hoe maillot any Manchester United eto andray anjareo Anderlecht koto Manchester United kelikely ihany 1,29 fa izy ny favori eto zany hoe izy ny tena possible aresy ny Anderlecht kosa dia 10 be zao mikotiny asakasatsika zay anetrano zany hoe izy no alainareo za manokana Manchester United. Paris Sport ianao no misafidy match farany mandeha rapizy kosa dia ny Schalke 04 na ny Schalke 04 any Allemagne andray zareo Ajax tamin'ny match aller moa dia tratrany atao hoe surprise be ihany koa ry zareo Schalke satria resy roa no ohatra be zao saingy tany tanànan'ny Ajax moa izay tamin'iny match aller fa amin'ity kosa dia efa hiverina any Allemagne ny baolina mila manarina kely zany aloha ry zareo Schalke raha ohatra ka teo tafiakatra meko anao koty ny Schalke eto manana koty 1,83 mbola izy zany eto favori ry zareo Ajax kosa dia 4,20 ny kotin-jareo raha tia lalao atsala moa ianao dia 3,60 apatsivina foana ianao fa tsy voatery lalao hoe tokana ihany lalaovinao amina tike iray fa afaka manao le hoe tike multiple ianao zany hoe vola iray ny alohanao fa match be da be no atambatambatra ao dia atao fois ireo koty rehetrarehetra no safidinao zay re aloha ny amin'ny anio fomba filalao tsy mio fakanesana eny am-paninjara Paris Sport dia mifetsona ny reto Laratarby eo amban'ireo mara-piona daholo dia mahambiazy miaraka amin'ny Paris Sport. Paris Sport ianao no misafidy Telma safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Bijouterie Santian mividy volamena manolotra anao ny Logité. Mogul, c'est trop bon avec le JT. Spaghetti Francia, safidiko, safidintsika. Bijouterie vidy volamena tongava malaky ao amin'ny galerie sy tsara lalàna ao amin'ny premier étage box manolotra ho anao ny Le JT. Tiara, ny tsirony voankazo manolotra anao ny Le JT. La saveur ultime des fruits. T-Paze Rats Blaze. Préservatif lubrifié en latex pour hommes. Blaze manolotra anao Le JT. Izerny Le JT miaraka amin'ny Ice Pop Drinks. Dynamique, ne t'arrête jamais. Dynamique, de l'énergie à boire, vous présente le JT. Bricotis, la référence. Manolotra anao ny Le JT. Couche slippers, couche at kisako. Manolotra anao ny Le JT.